Voninahitra ho an'i Dadamarato Iavah Iavah. Voninahitra koa an'i Yahosoa malalako. Ho an'ny mendrika rehetra tahinao soa daholo nareo. Hiditra amin'ny vaninandro farany sarotra amin'izay tsika. Nareo olombelo eto ambonin'ny tany. Ary Elia mampijoro mafy ary maika. Tsidiko tsara izay teniko izay. Elia mampijoro mafy ary maika an'ireo izay tena miorina mafy sy ireo izay miady mafy ho amin'ny fahamasinany sy ny fahamarinany mba hahafahany miditra ho any amin'ny lanitry ny lanitra ka hiatoratoraka eny an-tratran'i Yahosoa. Mampiomana mafy anareo za fa efa miha-tongotra ny fotoana. Hiditra amin'ny volana aogositra tsika ary efa niditsika ny androany ny premier août. Izay volana aogositra hiatombohan'ny tena zava-doza amin'ity taninareo ity. Fa hihatra aminareo olombelona eto ambonin'ny tany amin'izay ny hadalanareo amin'ity fitiavana telefaonina. Ilay nananarako anareo tandremo ny telefaonina rankizy. Aza dia milalao an'io nareo fa raha vaovao no ataonareo an, tsy olana, tandremo mijery ny internet ny Yehosua tsy olana, fa raha hanao aventure ratsy eo nareo tena ratsy, satria tonga ny fidinan'ireo tsy vanona ireo. Ary hampiasa telephone amin'izay ry zareo. Ny telefaonina no isintomana anareo. Ny telefaonina no ibaikoana ny lohanareo satria efa ao le puce ao. Ah, ny telefaonina no hahatonga anareo ilay tsy mba azo tenenina hoe nareo mpitsiritra lehilahy sy vehivavy io a! Tena mba apetraho io fa zava-doza fa ao amin'izay no isintomana anareo. Fa ho tadidinareo amin'izay ny tenin'i Elia hoe, Ianareo izay tsy mba nentina nanaraka rehetra dia miomàna fa ho lasa aminareo. Izaho niteny taminareo ho avy ireo tsy vanona ireo, ary volana ora dia fidina an'ireo tsy vanona ireo. Ity volana ho itranoko ny fitariko ity. Loza ho an'izay nanao fihavanam-demony rehetrarehetra. Averin'i Elia tsara ny teny. Loza ho an'izay tsy nanao fihavanam-demony rehetrarehetra. Fa nareo nareo nihavana aminareo samy nareo fa tsy mba nety nihavana tamin'i Yahosoa nareo. Dia noho ny amin'ny fananarana efa nataon'i Elia taminareo, loza ho anareo izay manao fihavanan'Andriamanitra rehetra, fa ianareo no lasan'izany voalohany indrindra. Satria tsy noraisinareo mihitsy ny teny nananarana anareo dia zava-doza. Loza ho an'ny tany! Iverenantsika ny Isaia toko 24. Isaia toko faha-24. Andininy fahatelo. Hatao foana dia hatao foana ny tany, ary ho baboina dia ho baboina tokoa izy, fa Iavah no efa niteny. Ho baboina ny taninareo. Ho baboina ianareo, ary ny fanababoana anareo voalohany dia iny telefaonina eny am-pelatananareo iny. Izay misy ny puce électronique izay efa nampianarina tamin'ny 2001. 2001 mily fampianarana iny aloha sa 2003? 2003. Voababo ny taninareo, ary miraraka ny mpambabo anazy. Ity volana ho hitsahantsika ity dia hahita an'izany sary mahatsiravina izany nareo. Mazava ve? Aorianan'izany fanababoana izany dia hiseho matanjaka sy tena mahery be mihitsy ny devoly tsy vanona, ary maro aminareo no latsaka. Maro amin'ireo izay nihevitra fa ondry kely no lasany, ary izao tontolo izao dia ho lasany. Ary halaza dia halaza mihitsy ny fa matanjaka be ny devoly. Ka mirohotra ho any amin'izay daholo izao tontolo izao. Izay ilay hoe voababo dia voababo ny tany. Voababo izy. Indro efa eny am-pelatananareo io zavatra io. Satria ny zava-hitranga dia teknolojia ho avy tsy ho ela dia ho ananan'ny olombelona ny eondium. Ilay nampianariko anareo tamin'ny ela be hoe misy ilay atao hoe eondium, eondium. Fanokana azy amin'ny olombelona moa izany EOUNDIUM, Eondium. Fa terme anay izany fananganan'olombelona. Eondium, E O U D U, Eondium, N D I U M. Raha ny Eondium anantsy lanitra raha apetraka eto izany fitaovana izany dia hita daholo hatrany amin'ny vavahadin'ny lanitra eny lanitra any. Ie. Raha apetraka Elia eto izany dia hita daholo izay tandrify an'io any ambony any. Ny an'ny olombelona kosa ny zavatra ataony an, teknolojia devoly, izay ilay hoe fandriampahalemana hafahafa dia mino an'izany ny devoly izay hoe amin'ny hanomboka hiperaka ilay fandriampahalemana hafahafa. Fampianariko anareo ny teknolojia efa mandeha any amin'izao tsika miteny izao, izay afenin'ny devoly, fa za mamoaka anazy. Eto ianao izany dia hitanao eto daholo ny ataon'ny vadinao. Zany teknolojia mandeha any. Dia faly be ramatoa sy rangahy hay tatako tsara tena mba fa tsy afaka mihetsika anie. Mandeha ratsy saina io an. Dia faly ny olona hoe tena ahoana moa izany dia eto milamina be mihitsy tsika. Ankoatra ny hoe eto daholo ny fanaovana mivarotra rehetra rehetra e! Dia milamina daholo ny fiainana satria hoe tena tsara kosa e! Nefa ny be tsy vanona daholo no mandoto anazy. Za nahatonga anah teny nareo efa nama daholo ange ny prezida e! Nahatonga anah teny hoe mba mialà tao rehefa tsy te ho tratra fa mipetraha rehefa te ho voa. Ary ao anatin'izany rehetra izany, rehefa mandeha izany rehetra ka mino be ny olona, mino be ny zavatra ataon'ireo tsy vanona dia devoly satana fehezin-doha ireo eo, ka mirongatra be ny olona ho any aminy ary tena faly be mihitsy ny olona ho any aminy. Dia mihazakazaka be izao tontolo izao ho any amin-dry zareo fa tena tsy misy tahaka an-dry zareo mihitsy ny jereo hoe iza mahay miady aminy. Fa raha idirana tsy idirana teknolojia tena mahafinaritra lalan-karena mety. Ao anatin'izany rehetra rehetra izany kay laza ny olombelona hoe tena milamina be tsika. Satria ny olona mihitsy no faly mahita an'izany fa tahaka ny hoe fifanekena mihitsy ny le sary raha ny sary mihitsy an! Hoe milamina be ny olona ao anatin'izany tontolo izany. Mazava ho azy izany fa dia efa fidiran'ny boka-tsehatra rehefa miseho izany sary izany fa ho avy izy. Izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy miala amin'ny herintaona Poutine. Fa Putin tsy azo ongotana amin'ity taona ity. Tsy afaka ongotana sady tsy mahay manala mibanina nareo. Fa ny manomboka an'izany dia ny tenin'i Elia ihany no manomboka ny rehetra rehetra. Fa tsy maintsy hiditra i Goga ho amin'ny fitazomana an'izany fitaovana mahery vaika izany. Tsy izay ny atao hitan'ny masonareo fa ny tsy hitan'ny masonareo mbola be dia be. Ao anatin'izany fotoana tena mampirongatra be ny fandehanana mankany amin'ny Goga izay ilay hoe hihemotra ny olona ka hanatona an'ilay biby ka satria tsisy mahay miady aminy fa tsara loatra ilay asehony ao anatin'izany fampisehoana ny heriny sy ny fahefana izany dia ho atao mitresaka ny taninareo. Izay ilay hoe rava dia rava ny tany ao amin'ny andininy faha-19. Ary mikesaka dia mikesaka ny tany, ka mihorohoro ny tany. Vembena tahaka ny mamo ny tany, ka mitsingevana toy ny fandriana miafina. Fotoana aorianan'izany rehetra izany rehefa hitanareo amin'izay mirongatra be izany hoe mihazakazaka mankany amin'ny devoly ny olona, ary nareo ato ara mihazakazaka mankany koa, fa tena ho any nareo. Dia ireo izay tsy mba nety niorina tamin'ny tenin'i Elia rehetra rehetra no mahafantatra an'izany nareo ireo e. Tsy izay olombelona nanambany ny tenin'i Elia rehetra na frantsay io, na anglisy io, na amerikana io, na sinoa io, na japonais io, na afrikana io, na iza na iza nanambany ny tenin'i Elia. Mihatra aminareo indray izao teny izao, fa io afo mirehitra io, izay neverinareo fa ny système-n'ny resaka inona moa rivotra io, gaz e, effet de serre, ny effet de serre no mahatonga an'io, nefa anie hoa raha tsy vitanareo izay mahafantatra hoe effet de serre no mahamahana azy, fa maninona raha mba novahana aloha iny problème iny e? Valiny tsisy nampova. Fa nampalemy fotsiny ilay olona tra-doza, nefa ny. Raha 1000 ny loza omena anareo dia mbola ny dimy na ny 10 iny hitanareo iny. Ho anareo izay efa nahita an'ireny firehetana ireny, tsinontsinona ireny hitanareo ireny. Fa ireny no mbola fampisehoana ny hoe publicité. Nefa dia efa tapitra nirehadrehitra daholo ny taninareo, fa mbola tsinontsinona ireny zavatra hitan'ny masonareo ireny, ry olombelona. Ary antsoin'ny Elia ilay manam-pahaizana hoe, Ry siantifika ô, vao indray ilay ho avy manaraka io. Inona indray hoe no nahatonga an'io indray? Efa mampiomana anareo olombelona fa efa manomboka hitanareo le marary an-doha lava io aloha. Mety mbola misy tsy naratra an'izany nareo mahafinaritra efa tsy tratran'izany. Fa mbola aleo lavitra le marary an-doha. Toy izay ity teneniko ity. Fa hanomboka hitsonika ny tarehinareo. Hitsonika ny tarehinareo olombelona. Manatanteraka hoe hitsena am-pitoerana ny nofony. Fa heno amin'izay nareo tsy ho ela intsony ihany koa. Samahana tsy ho ela indray moa fety fa dia arao fotsiny ny teny. Fa ho henonareo amin'izay ilay nanazavaiko taminareo hoe mitresaka hono tary. Mety isan'andro aloha ny andrenesana azy izay, na mety isaky ny 2 andro, na isaky ny 3 andro, na mety isan-kerinandro, na mety isaky ny tapa-bolana. Mitresaka hono tary, dia afaka tapa-bolana indray. Mitresaka hono tary, dia mihinakana indray ohatran'ny hoe afaka herinandro, isan-kerinandro indray. Mitresaka hono tary, dia mbola tsy tena ihany satria mbola tsy dia maninona anao fa mbola isan-kerinandro. Dia mitresaka hono tary. Dia mbola samy tsisy taitra ihany ve mazatra mandalo dia hiakatra hidina isaky ny 5 andro ve nitresaka indray hono tatsy dia voavoaka vaovao dia nitresaka indray hono tatsy dia miha-mihena 1 andro io fitresana io maneran-tany nitresaka hono ny tary indray isaky ny 1 andro maheno indray dia nitresaka hono ny tary dia hanomboka ho henonareo amin'izay izany hoe mitresaka isaky ny adiny 1 ny taninareo ary hitresaka isaky ny 5 minitra ny taninareo any amin'ny toerana tsirairay avy any. Mba tanteraka ny teny hoe hitresaka dia hitresaka ny taninareo. Tadidio izay tenin'i Elia izay. Ary dia hivembenany mihitsy ny taninareo. Tonga ny fampiharana an'izany. Fa tahaka ny eo ambony terrain io. Dada Yavah sy Yehoshua miaraka amin'ny ekipa izay nirahany. Eo ambony terrain anankiray mampiseho ny herin'i Dada Yavah. Dia tonga koa ery ambony terrain koa ny ekipan'ilay tsy vanona sy tsy valahara. Manao ny ataony koa ary mitaona ny olona hanatona azy. Fa samy eo ambony terrain io. Ary efa tonga izany fotoana izany, izao volana ho hitsahanareo izao, izao volana ho hidiranareo izao. Maro tsy mino mihitsy, ary entaniko mihitsy ilay tsy mino, aza manino mihitsy ny teninay fa tsy mety taminareo ny teninay. Ho an'ilay tsy mino sy nanambany nareo ilay ampitan-dranomasina tsy mba nety nino teny efa Nehemia ireto. Antsoy ilay Andriamanitrinareo any dia antsoy ilay manam-pahaizana manin-teny Nehemia. Fa samy eo ambony terrain io. Dia antsoy amin'izay anie izay eritreretinareo any fa efa eo ambony terrain koa ry zareo. Efa samy eo ambony terrain izao. Izay ilay hoe ny ankilany dia misintona ny olona ilay hiala amin'i Yahoshuah. Tsy hitaona ny olona hanatona ny devoly satana ilay miteny iza mahay miady aminy satria hanao fahagagana be izy ary hampiseho ny fitaovana eo am-pelatananareo izy hisintomana anareo. Zava-doza! Ao anatin'io fitaovana io telephone nareo an, ao nareo dia atao raiki-pitia devoly. Hatrany amin'ny sainareo raiki-pitia devoly. Mbola moramora io mangamanga io e, le dessin animé misy manga iny, mbola mora kely reny. Tena tsisy dikany reny le resaka le tantarain'ny olona hoe koreana hoy ahoy e, mampime be. Tsy mbola reny tena izy. Fa ny zava-doza ho hitanareo tsy ho ela tena fa akaiky be vao manitsaka eo tsika izao ny tongotra tsika. Fa misintona anareo io telephone io. Misintona anareo ity devoly io na tianareo na tsy tianareo. Ary lazaiko anareo fa io ao mantsy le puce ary io ny puce eto am-pelatanan'ny olona voalohany. Ny nampianarina hoe ny puce électronique ange ny fitaovana ampiasain'ireo tsy vanona ireo e. Efa eo am-pelatananareo izy io. Ka ny puce électronique dia lasa fitaovana hahatonga anareo ho amoureux devoly. Amoureux devoly nareo. Ny alalan'io téléphone io. Zay no nahatonga ny avy amin'ny teny hoe ze teneniko ihany arahana dia zay ihany jerevanareo ao fa aza manao aventure ratsy nareo fa tena andro indray pimaso ny hamelezanreo nareo raha vao tsy mitandrina nareo aoka anie zatra raha vao zatra nankasitrahana zany dia aoka ianao fa rehefa tsy nankasitranao fa aleo anao fotsiny ihany dia tsy olona tsy hoe mandalo aminao le sary mandalo aminao le sary dia tsy andalefanao any fa tsy rarahianao satria ianao andeha hikaroka an'le ohatrany hoe Ino tokony karohanareo any? Tsy tokony karohanareo any. Ary MC Tamidy dia tsisy karohana raha tsy hoe mikarakara vaovao ihany ange. Rehefa miteny hoe fa danger aza manao aventure ratsy tsony an. Ho an izay mihaino ny tenin'i Elia dia tohizo ny fanarahana ny tenin'i Elia. Fa ho an'ilay tsy naraha ny tenin'i Elia dia tohizo koa ilay tokony rarahinareo. Nareo ve efa tsy mino rahateo? Ho an'ireo olona tsy ho any amin'ny lanitra lanitra aza, fa ilay ho any amin'ny lanitra lanitra indray kosa anie araho foana ny tenin'i Elia. Fa rehefa miezaka koa ireo nefa no tsy re aby, zay anie fanomezan courage foana zay. Afaka mandresy daholo nareo raha ohatra ka mba niezaka. Ho an'izay afaka niezaka sy ny mahay miezaka, dia izay nomena hery hiady sy mbola mahay miady. Zay ny zava-misy zay, samy eo ambony terrain zao. Ka hitresaka ny taninareo. Zany dia tsy misy intsony hamarinareo hoe vokatry ny effet de serre tamin'ny tany mitresaka ka inona ny effet de serre hoteneninareo amin'izany? Dia ho tadidinareo amin'izay. Rehefa mitresaka ny taninareo, hainareo ihany hoe tany mitresaka, dia tadidio izay teniko teo hoe aiza ny vahaolana? Dia ity ihany no vahaolana ahitanareo ny vahaolana. Akory ny hatsaran'ny tongotry ny mpitondra teny soa mahafaly ery an-tendrombohitra, dia izay mitondra ny fitsarana sy ny fiadanana. Ny tongotra no mandia tany. Misy tsara tongotra any izany. Any amin'ny toerana misy anazy any no vahaolana. Tsy mahay mandinika izay teny izay fa za tsy hamono toy. Rehefa hitanareo mitresaka ny tany dia inona ny solution ny manam-pahaizana? Ataon'ny ahoana mandolotra ny tany mitresaka? Fa. Hiova teo eo aminareo ve io tany io e? Hiova teo aminareo. Ary n'aiza n'aiza andehanan'ny tongotry ny olombelona isan'ny tsirairay avy, dia tsy maintsy mihozongozona eo aminazy ny tany. Raha mbola olombelona foana ka manitsaka an'ity tany ity, dia tsy maintsy ampandrenesina an'izany tany mihovitra izany izy amin'izay lalan-kalehany. Mba tsy hisy olona afaka hiteny hoe izay tsy nahita sy tsy naheno. Ary dia hitady amin'izay nareo olombelona hoe, Iza no mahay mamaha an'ity olana ity? Satria ny trano mianjera. Mipetraka ao anaty trano ianao matahotra. Voaka ny trano ianao mangovitra satria na ny tany aza tahaka ny toa manenjika anao. Izay ilay hoe rava dia rava ny tany, tresaka dia mitresaka ny tany. Mivoaka ianao, maty mitresaka tresaka ny tany. Mipetraka ao anaty trano ao, dia enjeran'io trano io ianao. Ho aiza ianao izany dikan'izany? Tsy hoe kely no vahaolana e. Na manamboara zany hieraka zao de manodina tsy ankijano eny ambony eny de sisa solution manao. Teniko fotsiny an! Za tena miteny anareo mihitsy hoe aza mba henoina intsony ny tenin'i Elia. Amen. Fa rehefa te ho any amin'ny lanitra lanitra nareo ka misy eo aminareo daholo izany sary izany dia tsarovy amin'izay ny tenin'i Elia. Zay. Tsy voatery hinoana ny teninay. Fa izay ho any amin'ny lanitry ny lanitra mahaiza mihaino ny teninay. Fa rehefa tsy ho any, aza mba hinoana ny teninay. Saingy any anatin'ny fampianarana any anie ka misy teny hoe. Hirehitra ny taninareo, tsy haiko na misy an'izany fanambarana izany na teny fampianarana any. Fa dia fotoana fohy, tsy haiko na 2 volana taoriana iny na dia nirehitra ny tanin'olombelona rehetra rehetra eto e. Tantaraiko ny firehetana, nirehitra ny tany Amerika. Ao anatin'izany Canada dia tsy haiko na Texas, tsy haiko intsony hoe izay nirehidrehitra tany izay an. Tsy dia naharaka intsony aho. Nirehitra ny tao Eropa, France, Espagne, be dia be efa mirehadrehitra any, hatrany Turquie mirehitra, hatrany Tunisie mirehitra, faritra afrikana izany, faritry ny Algerie mirehitra, mirehadrehitra daholo ny taninareo. Dikan'izany tanteraka le teny sa tsy tanteraka le teny? Tanteraka aloha ho an'ireo any anatin'ala fa le ho an'ireo tsy ho any tsisy manina izany e! Mila ho an'le Madagascar ady azy ela tsisy manina intsony. Manoro hevitra anareo aho a gasy, tandremo ny toerana atao hoe Vatomandry. Zay. Mahazo teny tsilobody amizay nareo? Nareo ihany nampianatra anazy ataovy tsilobody ny teninao dia zay zany. Zay fotsiny. Ho an'ilay Madagasikara miteny hoe tsika raha tsisy manino tandrema ny any Tamatave. Nefa Vatomandry sy Tamatave anie Madagasikara ihany izany ry rankizy e. Angamba tsy Madagasikara ihany izany. Angamba ka miala amin'ny Vatomandry Madagasikara, angamba ka miala any Tamatave Madagasikara. Mihevehivehy aho. Ary anareo manerana an'izao tontolo izao, kely hoe hihozongozona ny tongotranao androany tsy ho ela intsony. Dia aza mandositra fa nga mety afaka izany hoe. Kely hoe mitresaka dia mitresaka ny tany, rava dia rava ny tany. Zay. Mirary soa anareo aho hay hiambina tsara. Ho anareo izay nanaraka an'i Elia, ilay manaraka ny tenin'i Elia, ilay tia be an'i Yahoshuah, satria nareo raha tsy mahita lalana mankany Yahoshuah raha tsy eo Elia. Mirary soa anareo aho hijoro tsara anareo ary hankatò tsara ny teny, hiambina mafy. Efa akaiky loatra ny fotoana. Miteny anareo mihitsy aho, tena miambena mafy mihitsy nareo. Tsy fotoanan'ny matoritory intsony izao. Any amiely ahy daholo ny lakile rehetra rehetra. Any amiely ahy daholo ny zava-mamy rehetra rehetra. Sy ny fanavotana anareo olombelona rehetra rehetra. Vao fantatrareo fa tonga ny avy any amin'ny lanitra ny lanitra. Ka izao, teny tsy lôbody. Sakafo no namono anareo. Sakafo no nahafaty anareo. Ka angaha moa tsy sakafo no nahatonga anareo tafasaraka tany Badaïapà? Sakafo nohanin'ny razambenareo. Nihinana sakafo nareo dia maty ary tafasaraka tamin'i Dadaiapà, niditra amin'ny fahotana. Any amin'ny sakafo koa izany ny problème-nareo olombelona. Ary ny olombelona tsy maintsy mitady sakafo na tia na tsy tia. Rehefa hamaly anareo koa izany Dadaiapà, hamaly an'izany sary izany, dia tsy maintsy sakafo koa izany ny hamaliana anareo. Aiza ny ahitanao an'izay sakafo izay an? Ndanakareo amin'ny planeta Terre. Fa misy manana an'izany eto aminareo eto? Aiza no misy an'izany? Fa sakafo no nitondra fahafatesana tao aminareo, fa sakafo kosa anie no hanasitranana anareo izay manomboka an'izao. Enga mahita loza tanery ny adala mandositra olo. Ny mahiran-tsaina mahita ny hatsarana ka manatona fa ny vendrana kosany tsy mivaky loha ka any am-pahafatesana. Teny tsy lôbodo daholo no eto anareo ka sao io saina tsy mieritreritra fa nanome indice-indice kely teny ihany aho teny izy fa miditra amin'ny farany tsika. Miditra amin'ny vaninandro farany. Izay nahatonga anah teny taminareo hoe arao foana ny teninareo. Any sisa ny lakile anareo. Fa tena mazava be amin'izay ny teny ary mahitsy ny fanambarana any aminy lakile. Ratsy nareo tahinao soa fampianarana antsika io lalana firy angamba izay fampianarana izay fa 23 any amin'ny Eliane lakile. Any ihany tadiavina ny solution. Ho an'izay mino sambatra ianao ary mahafinaritra ny lalan-karena sy ny fiainanao fa ho hitanao tsy ho ela izany. Ho an'izay tsy mino, aoka ianao tsy hino hatramin'ny farany. Ho an'izay tsy naraha-teny ka tonga hatrany amin'ny fihavanan-demony ny hafanalanao, tohizo ny fihavanan-demoninao fa aza ovaina intsony. Tohizo manaraka ny lalan-karena ho ato. Fa sitraponao ny fidian'izany. Ho azy antsika rahateny aza arahina intsony io teny io fa tanterahana aminareo amin'izay ilay teny hoe ny marina ho an'ny fanjakana dia mihamarina hatrany, masina mihamasina hatrany. Ianareo efa marina, sambatra izay marina ao amin'i Yahoshuah, ary sambatra izay nohamarinin'i Yahoshuah, dia ireo izay tsy manota intsony fa manana lalana ho any amin'ny lanitry ny lanitra izy, ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ho any amin'i Yahoshuah. Sambatry ireo voafidy. Sambatry ireo voantso. Sambatry ireo izay nantsoina fa efa akaiky ny farany. Tena efa antomotra. Tena efa antomotra. Tena antomotra. Porofon'izany io afo tsy hita hoe natao an'io manomana azy. Mifanome tsiny ny olona hoe rano nanao an'io, rano nanao an'io. Mety misy ihany rano nanao an'io fa izy mihitsy ange no mandeha ho azy eo koa e. Samia mandinika dia samia mieritreritra. Zay no niteny Elia. Mahaiza miady mafy amizay nareo. Mahaiza tena miady mafy fa tena ady amizay zao a. Tsy moramora intsony fa mitsofoka tsika am volana o a. Samy eo ambony terrain daholo amizay ny dikan'izao. Ze manaraka an'i Elia manaraka ny tenin'i Elia ary mitandrina mafy mihitsy. Fa izay hanaraka ny bala sy ny devoly sy nony hoe dana miaraka aminazy eo ananonanona ao. Izay hanaraka an'i Elia ho any amin'i Yahoshuah sy Dada Malala Yavah Andriamanitr'i Abrahama, manaraharaha. Elia zay ady ahy any an. Fa zay ho any amin'ny bala, ho any amin'ny lolo eo dia devoly satana manarahana azy. Ary rehefa nanaraka an'i Elia nareo, arao zay niteneniko. Tsy fotoana misangisangiana intsony izao ty iarahanao. Fa tena maximum vitesse, lasa, andehana. Tsy misy mahazo mitoditodika intsony na nareo any ampitan-dranomasina. Rehefa resy lahatra midira dia manatona an'i Elia, antsoy Elia. Dia mbola manana ny fotoana ifampiantsoana. Ho avy amin'izay izany roaplanina manjavona izany, hanomboka ny fanjavonan'ny roaplanina. Manidina fa dia tsy hita ny nalehany. Ary tsy mba ho anankiray no anankifolo. Fa hampihorohoro mihitsy ny fitaingenana roaplanina tsy ho ela. Kanefa moa noho ny amin'ny business ny olombelona dia tsy maintsy mandeha roaplanina izy fa ny misy an'i Elia ihany no tsy azo kitihina. Dia izay itengenan'i Elia. Akaiky ny fotoana. Tsy miandry ela intsony izao zavatra izao. Neny mahita lozaka Neny dia dala mandositra be. Farana ny fanambarako tamin'ny androany fa ireo soa daholo mendrika midira haingana eny ampitan-dranomasina, midira haingana eny ampitan-dranomasina sao taraiky eo nareo. Zay, tompoko fa tany mamaky eto Rondoloma ho amin'ny rahampitso indray. Tahiana soa daholo nareo.